Entina hanatsarana ny fari-piainan'ny mponina sy ny seha-pamokarana no antony hisian'ny asa avotra mirindra. 40 andro no hampiofanina eny an-tsaha ireo tantsaha. Tokantrano maherin'ny 6000 no misitraka ny tetikasa ao amin'ny distrikan'i Vatomandry. Ankoatra ny fiofanana amin'ny fambolena dia ampianarina hanao tahiry ihany koa ireo mpisitraka. Angom-baovao ny Fenohaja Ariane sy Doda Rahajarinjato. Adiny dimy isan'andro, ao anatin'ny 40 andro no mirotsaka ety an-tsaha ireo mpisitraka ny asa avotra mirindra, tetikasa fahafolo tontosaina manerana ny Nosy amin'izao fotoana. Mandray anjara amin'ny fandrakofana ala an'i Madagasikara ny tetikasa ary misy fiantraikany tsara isan-tokantrano. Karamaina 504 ariary isan'andro ireo tantsaha ireo, aorian'ny 10 andro voalohany ny fandoavam-bola voalohany. Vita ny 10 andro manaraka ny faharoa ary aorian'ny 20 andro farany ny fandoavana ny volan'ireo tantsaha farany. Manoloana izany, ampianarina hanao tahiry ireo mpisitraka. Tamin'ny voalohany sy mbola nisy an'azy dia eo eo ihany ny fiainana fa tsy dia tonga lavitra loatra aloha. Raha tamin'ny atao nitoboako nanao an'azy dia misy tombontsoa tokony azoko hiasinana sy aloha amin'azy. Amin'ny tapany maraina nareo miasa aty, dia ny tapany hariva ve zany manao fampiharana any Ah, an-trano? Fampiharana an-trano an-trano. Dia inona daholo zao nefa zavatra efa vitan-dramose? Efa voafehinao zao inona daholo? Dia ataoko magnano voly cannelle, dia lefa tonga fotoana fambolena roa dia roa. Kaominina 12 ato amin'ny distrikan'i Vatomandry no ahitana ny asa avotra mirindra. Samy manana ny mampiavaka azy avokoa ireo ivontoerana iasana, ny voly cannelle, lavanila, voanjobory, corossol, mananasy ary vary amin'ny ankapobeny no fambolena atao eny an-tsaha. 18 taona hatramin'ny 65 taona ireo mpahazo tombontsoa izay afa-po amin'ny fiofanana. Inona ny tombony amin'ireo hoe manao tahiry anatin'ilay sakabory iny? Amin'ny manaovana tahiry iny, na mba misy ny tadina kendren-tegna, dia iny zany angalana vangana ananjy. Tsy afaka fa salady zany na ohatra mariazy dia iny azo angalana ananjy, fa na velagna an'izay ankoatran'izay dia tsy mahazo angalana azy zany. Aretina ihany zany no afaka anokafana an'ilay izy? Na ina ohatra koa zany efa maromaro izy, dia na misy tanjona kendrenao dia mahafaka mangalaka ananjy ianao mividy. Raha ninay ny drakidraky zany eto dia koanay tanjona ny kendreko zany dia efa azonay mbola tiany taloha dia mbola iny zany mahantody aminahy dia mbola iny tohizako. Distrika fito ankehitriny no ahitana ity tetikasam-panjakana ity, ny distrikan'Ankazoabo amin'ny faritra Atsimo Andrefana, ny distrikan'i Vatomandry ao amin'ny faritra Atsinanana, Isandra ao Matsiatra Ambony, Antanifotsy ao Vakinankaratra, Manakara ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, distrika vaovao ny asan'ny tetikasany ao Arivonimamo ao amin'ny faritra Itasy ary ao Manandriana ny ao amin'ny faritra Amoron'i Mania.